Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Aloka na ilay boky mainty. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Vero Hanitra, Salohy, niaraka tamin'i Tovo, Linah ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Niprod. Oadray lety e! Fa toa mbola tsisy kaly masaka foana ato Ambovato Rabofy. Tsia. O Rabofy e! Fa inona foana no mahavariana anao ato fa toa mbola tsisy kaly masaka ihany e! Nefa mbola hivoerina hibosy ange ny bandy io e! Tena azafady rehefa mbola nanasa lamban'olona io aho. Tsy sakafo ne tsika raha tsy ny karama e! Efa fantatrao fa tsy manana iza n'iza intsony tsika. Tsy manana n'iza n'iza intsony tsika mba hanampy dia karamarama hitako ireny no ivelomantsika anaka. Dia ahoana izany nefa mbola maika hibosy nge ny bandy izao e! Tsisy zavatra azo hanina aloha ve izany ao fa tena ohatran'ny ramaka be a! Humm. Fa misy ohatrinona izao any aminao any? 500 ariary, fa ataonao inona e? Dia omeo gala roa amin'izany ary ny bandy dia miabsa fa ny ambiny tazomy any atao kaly hariva e! Andraso ary! Reto le 2000 ariary dia mividiana zavatra azo hohanina any an-tsena a! Dia mba hendre tsara re anaka a! Ataovy tsara ny fianarana fa io no antoka hanova ny fiainantsika! Zany moa e! Fa mieritreritra ho maditra angamba Rabôfy izany letia e! Aza manahy ianao fa tsy maintsy vitako milay be io fianarako io a! Dia ny fomba fiteninao koa mba amboary fa ohatran'ny tena jiolahimboto be e! Efa izany rangahy no mahazatra ahy, tsy azoko ovana intsony e! Zay fa aleo mibandy hiaps aloha e! Mazotoa ianao dia rahariva indray izany dia bons e! Mazotoa koa ianao! Tena efa makaleo ahy koa ity fahasahiranana sy Rabôvy ity ka. Hum. Dia hiaritra an'izao mandra-pahoviana izany e? Inona ny fika mety hialana eo ambanin'ny tsy fisian-dava ity? De ahoana lesy ry Masy e? Ka ahoana lty e? Tena mba ohatran'ny mba sarotra koa lesy iny matematika nataontsika anikeo iny a! Kôzy ve? Ie! Nefa ohatran'ny tsisy quoi tamiko le izy a! Zany? Aha! Ny ahy mantsy io taranja io no tena ohatran'ny mba havoazako a! Sambatra lesy nareo raha zany ko! Fa za io lesy tena mbola hivily kely ato loha Ramasy a! Fa ahoana lty? Misy boky jereko zay lesy ato sao dia mba misy ato le izy e. Ndao ary hiaraka makany tsika e. Otry, fa nga elah mba tia mamaky boky indray lty e? Ny ahy mantsy io no tena mba fialam-boliko ao amin'ny tanàna ao rehefa mba tsy mibôsy iny. Tsy dia manam-potoana amin'izany loatra letsy aho fa na izany aza mba hijerijery ao sao mba misy mety hoe mahaliana ahy na mety amiko e. Marina izany lesy e. Fa efa tonga lesy tsika de ndao, mandrosoa aloha mandrosoa de jereo izay mety amin'lah fa za koa aloha hijery kely izay mety amiko eto e. Ok ary e. Mody mba hijerijery eto fotsiny aho fa za tsisy fotoana hamakiako boky izany e. Ny fianaran-desona aza efa manahirana ny saiko mbola ampiako zavatra hafa indray ve? Ny famakiana boky dia fialam-boly ho an'ny deba ireny. Ny fahantrana aza efa mila tsy ho araka. Dia ahoana lty, nahita ve lah? Efa ty hitako ty mantsy nenah. Hay, efa nahazo an'ity lah? Hum. Hiala amin'izay izany tsika? Aa, afaka mbola mijery elah raha ohatra ka mbola tsy nahita ka. Andao raha hiala sady za tsisy vola hividianana an'izany intsony a. Zany e! Tsy maninona ange lesy fa ampiako elah e! Mbola misy vola ambiny kely mantsy reto. Andraso ary e! Hum. Aiza raha zany no metimety amiko e! Azafady ange io boky iray io e! Ie, iny mihitsy. Inona hono izany soratra eo amin'ny fonony? Inona tokoa hono leity? Andraso e! Ny misterin'ny tontolo tsy hita maso. Huh! Henjana izany an! Ohatran'ny mba liana amin'ny bandy izy izany an! Ndeha alaiko letsy ity e! Mety izany e! Ity letsy no mety amiko raha Arivelo a! Tairo ary tonga dia alaivo e! Alaiko ity. Aa! Fa, fa hono aly ity. Ahoana? Inona koa izany no mba nahaliana an'lah tamin'ity boky mainty hafahafa be ity l'ty e? Jereo ange fa ohatran'ny misy sary mampatahotra be izany ange l'ty ny fonony anankiroa e! Ssss, mahaliana ahy letsy ity fa vidio raha mba hividy ho anah ihany lah. Tairo ary fa tsy maninona e! Fa ohatrinona hono ny vidiny? Fa ohatrinona kay ny vidin'ity ry madama? Ay, andraso, ity ary e, ity ny vidiny dia misaotra betsaka a! Ary ndao amin'izay lesy hiala a! Ndao ary e! Dia misaotra an'lah letsy Rahery a! Tsisy isaoran'lah lesy izany fa fanampiana foana ange lesy ny fiainana e! Marina letsy izany e! Fa d'ailleurs fa ampianariko matematika elah raha ohatra hoe ka tena mbola tsy afaka e! Aleo ary rahampitso aprem avy mibôsy iny izany e! Mety amin'lah ve izay? Ok. Sady toa ohatran'ny hoe mirava amin'ny efatra mantsy tsika lesy rahampitso. Mety izany e! Tairo ary e! Rahampitso izany. Ok. Ndeha haka torimaso amin'izay fa ampy izay ny androany e. Tena efa te hatory be aho izany. Aleo tonga dia ampirimina ato anaty kitapo ny kahie hoentina rahampitso sao misy hadino. Oay! Ahay moa nisy an'ity boky ity tokoa tato? Tena tsy tao an-tsaiko mihitsy ny fisiany tato anaty kitapoko a! Aleo rangahy mba asiana maso kely amin'izay ny ato anatiny e! Dia hiverina hipetraka eto ambony seza eto indray aloha izany. Hum. Misterin'ny tontolo tsy hita maso. Dia. Misy sarina bibidia mahatsiravina tsy fantatra hoe inona miaraka aminy. Aleo aloha mba jerena amin'izay ny ato anatiny e. Te hisantatra ny fifandraisana amiko ve ianao? Te hiara-dia aminay aty amin'ny tontolo tsy hita maso? Maro ny zavatra azonay anampiana anao. Tsy ho voatanisa eto daholo izany fa arakaraky ny fahatsapanao sy ahazoanao inona? Arakaraky ny fahatsapanao sy ny azonao atao no ahazoanay anampiana anao ihany koa. Voalohany indrindra raha maniry hifandray amiko ianao dia. Makalo labozia iray dia areheto eo afovoan-trano an! Aleo hoe tohizana ihany e! Mipetraha manoloana izany ianao dia mifantoha tsara. Hum! Akipio ny maso dia antsoy ity anarana ity. Lucif. Avereno intelo fa ho avy aho hanatrika sy hifampiresaka aminao. Maninona tsara hoe e! Zay aloha atao raha hisantatra ny fifandraisana amiko. Zay aloha ny ato amin'ny pejy voalohany. Humm dia ahoana ny ataon'lah amin'izany Ramasy? Vonona hifandray aminy lah sa ahoana? Ndao rangaha atao ô! Soa ihany fa mbola nisy an'iny labozia novidian'i Neny iny ato raha sendra tapaka ny jiro. Aiza marina moa no nametrahako azy? Aleo aloha tadiavina. Ah! Ity ato ambany ato ity ilay izy. Humm. Humm. Efa mirehatra ity ny labozia dia mipetraka manoloana azy aho. Dia aleo mifantoka tsara amin'izay e. Lucif! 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 Ohatray marina! Toa nisy rivotra nifofofofo tampoka, nikobakobaka hatramin'ny rideau. Misy feo hafahafa koa izany. Oay marina! Nitsahatra tampoka fa maty ilay labozia. Aleo averina arehitra ny labozia. Zay. Dia averina antsoina koa le anarana. Lucif! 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 Ah! Oay marina! Izay indray ilay feo hafahafa! Mifofofofo be ny rivotra ato an-trano. Fa ahoana e? Oadray ilay ty e! Toa misy olona mijoro ity alohako ity. Lehilahy manao akanjo mainty lava be. Misarona hatramin'ny lohany. Andraso hoe tsy tazako ny tarehiny fa haizina no nameno ny endriny. Ah, toa mikiakakaka mihomehy be izy izany. Zandry, inona ny azoko anampiana an'lah? Fa iza ianao? Za ilay olona nantsoin'lah teo. Fantatro fa maniry hifandray amiko ialahy dia indro fa tonga aho. Lucifer ve? Ie, azon'lah antsoina koa hoe Aloka. Dia inona ny azonao anampiana ahy? Azoko atao daholo ny zavatra angatahan'lah amiko raha manaiky ho namako ialahy ry zandry ah! Fa manaiky ho namako ve aloha ialahy e? Fa maninona kay no tsy mety hitako mihitsy ny tarehinao afa-tsy ny vatanao ihany? Mbola tsy zakan'lah ny mahita ny tavako fa rehefa manaiky ho namako ialahy dia izay no zava-dehibe amiko e! Manaiky ho namanao ary aho raha miniana amiko ianao fa tsy hamono ahy. Tsy mpamono olona aho zandry a! Rehefa namako mahatoky an'ahy ialahy dia aza matahotra fa hiaro an'lah eo anatrehan'ny fahavalon'lah zaka ho ataoko. Tena marina? Ain lesy e! Tsy olombelona mora mivadika toa anareo aho. Fa ianao tsy olombelona? Antsoy fotsiny hoe aloka ry zandry a! Fa teneno, teneno amiko, lazao amin'izay ny zavatra hanampiako an'lah. Te hiala ao anatin'izao fahantrana sy neny izao aho tompoko. Aoka aloha, tsy azon'lah antsoina hoe tompoko aho. Namako ange zandry e! Za tsy zany moa? Ho azon'i Laza ny zavatra tediavin'i Laza zany fa misy zavatra angatahako kely tiako hataon'i La aloha satria namako moa zandry e! Inona izany fa ataoko e? Zao ary. Mihaino anao aho. Fantatro fa mivavaka amin'ilay antsoina hoe Jesosy ianareo mianaka fa manomboka izao dia tsy azonareo atao intsony izany. Dory ho levona lasa lavenona ilay boribory sy fihiranao fampiasan-drenin'ny lahy. Zao dia ataovy fa vao vitan'ny lahy zany dia ho azon'ny lahy ny vola. Zay ihany fa tsisy fanampiny intsony e! Zay fotsiny letsy e! Tonga dia ataovy dieny mbola resy tory le renin'ny lahy. Eny ary e! Aleo fa ataoko. Matoky an'lah ry zandry a! Oay marina! Vao avy niteny izy dia nanjavona, tsy hita hoe lasa aiza. Ary ndeha handoro an'ilay zavatra nasainy nataoko aho. Vita soamatsara iny zavatra iny dia aiza izay vola omeny ahy? Hum, sao dia mba mandainga fotsiny ary iny olona hafahafa iny fa tsisy an'izany akory e! Ohatray marina. Fa inona ity zavatra eto ambony latabatra eto ity? Ohatran'ny hoe vata vy mainty izany. Ilay tena izy mihitsy ity ka. Dia inona hono ny ato anatiny e? Ary iza aloha no nametraka azy ity teto e? Sa mety hoe ilay lehilahy hafahafa niresaka tamiko teto iny e? Aleo sokafana hijerena an'izay tsiambaratelony. Ary mafy be kay izany a! Ah, tsy mety misokatra ity. Aleo rangahy sokafako amin'ity hoe. Eny fa nisokatra kosa ka. Oay! Vao nisokatra dia nisy entona mainty be nivoaka tao anatiny. Fa inona ary ny ato e? Andraso e! Inona ireto? An? Oay marina! Volamena le ty e! Tena izy daholo! Sao mba manonofy ary za ty e! An! Aa ka! Tena tsy manonofy aho fa zava-misy! Volamena efa tena efa ho firy grama ity? Tena mpanakarena zany lah manomboka androany Ramasy e! Veloma! Veloma Rafahantrana a! Aleo asiana fandihizana mihitsy aloha fa tena milay be ty a! Misaotra anao aho ry olona hafahafa fa tena nanampy ahy tokoa ianao. Kodiaran-tsarety marina ity fiainana ity a! Nitsimbadika tao anaty fotoana fohy monja ny fiainanay mianaka. Inona moa izao no tsy eto am-pelatananay amin'izao? Vola, trano, tôbila, sakafo. Tsisy maha-ory anay intsony e! Fa misy tery amiko aloha e! Inona no tena asan'ny maso no manam-bola be tampoka ohatran'ireny izy? Raha ny teneniny tamiko dia miara-miasa amina teratany vahiny izany hono izy. Dia io olona io no manohana azy ara-bola. Tsy haiko aloha izay tena marina fa ny mahasambatra ahy dia izay niala teo ambany fahatrana fotsiny e. Fa ny zavatra mahagaga koa dia noferan'ny maso mafy tsy handeha any am-piangonana intsony aho. Na ilay boky sy fihirana nananako iny aza tsy haiko izay nanjavonany nefa tsy sanatria nariako akory. Ndeha hiantsena amin'izay aloha fa atoandro eto ihany ny andro e. Ohatry, fa mba iza koa ary ity tomobilina mijanona manakaiky ahy ity? Oadray! Fa tsy Ramasy ve ity e? Kaiza kaiza letsy Raherivelo a! Ramasy? Toa gaga be lah a! Fa tena elah marina ve ity e? An? Midira letsy e! Toa ohatran'ny niova be ity e! Midira elah, masy ihany ity fa toa bajen'lah ambony ambany a! An? Ok, andraso hiditra ary aloha. An! Fa taiza foana lty elah zao vao hita ndray a! An! Efa intelo aho zao no nandalo tany amin'ilay sa fa tsy tao mihitsy nareo fa ahoana lty e? Efa tsy manofa trano antsony letsy ny bandy zao. Ohatry. Fa nifindra aiza zany lisany dia maninona lty no tsy tonga nianatra intsony e? An! Any an-tsena kely letsy zao zahay no mipetraka a! Hay e! Nisy trano namidin'olona tamiko izay tany dia novidiako avy hatrany dia. Any zahay no mipetraka zao. Zany ve lty? Fa za lesy ohatran'ny tena tsy mazoto mibaosy tsony e. Hazavao tsara lesy fa tsisy zavatra azoko mihitsy nge lty e. Inona ny zavatra tsy azo olona amin'izany fa le ty koa fo fisainana kely. Ka zao zavatra iainan'la zao lesy e. Toa manana tomobile dia nahazo trano vaovao be koa zany. Tena mistery amiko lty zany e. Fa sady tao anatin'ny fotoana fohy monja nge lty no nananan'la an'izany fa ahoana e? Kodiaran-tsy arety ange letsy le fiainana e. Na izany aza lty e. Ny ambany mety mbola ho lasa ambony, ny ambony mety mbola ho lasa ambany. Omaly izay no nahantra fa amin'izao izay efa mba niala teo ambanin'ny tsy fisiana e. Zany tokoa lesy. Ny antony hoe lah? Hoe ahoana lty? Aleo aloha hijanona ho tsiambarateloko irery ihany fa mety mbola ho tantaraiko an'lah eny foana rehefa tonga ny fotoanany letsy bainina. Lety koa lesy tsy. Inona e? Bandy akama an'lah nge lesy za e. Efa mifandray ohatran'ireny mpirahalahy ireny mihitsy tsika sy elah. Maninona lty no mifanafinafina ohatran'izany e an? Za nge tsy miteny hoe afeniko an'lah zany fa misy fotoana no any zava-drehetra. Ssy lety koa lesy tsy eny ary e! Aleo zany hijanona any aloha izay resaka izay. Fa mbola ho aiza ialahy zany e? Mbola andeha handalo any amin'ny fy letsy ah! Misy boky indramiko izay mantsy any aminy any. Andao fa teriko any lah sady ohatran'ny mahatsiarotsiaro azy koa za zany ah. Ndao ary lesy e, ndao. Mandroso nareo? Sao dia manahirana amin'ny olona ato aminareo akia izany e? Ee, midira fa tsy maninona izany e! Ay. Mamana ihany moa sady namako daholo nge nareo e! Ary fa taiza foana masy no zao ndray vao hita? Za ve? Ie. Za moa akia mba ho aiza fa teo foana aho fa tsy nianatra fotsiny intsony e! Fa maninona hono izany no tsy mianatra intsony nefa dia olona mazoto be io taloha? Aa! Mipetrapetraha aloha nareo e! Ie, misaotra akia e! Mipetraha lesy e! Hum, misaotra rangaha. Za akia tsy nianatra intsony akia, nisy kandra nataoko izay dia tsisy fotoana andehanana mi-boss intsony e. Hay ve e! Sambatra izany nareo nahita asa sahadiko. Ao rangaha izay mba ampidiro amin'izany a! Ataovy tsara aloha rangaha le boss raha ohatra hoe mbola afaka miantoka ny ray aman-dreny fa zay tsy nahantoka intsony aza ange voatery mikandry e! Eny e! Marina aloha izany e! Fa hono hoa. Inona no aroso anareo roalahy? Hum. Haka an'ilay boky le niteneniko anao iny fotsiny akia izay dia izay ah. Fa boky inona moa izany? Hay moa! Oka fa tsaroako e! Ndraso fa alaiko vetivety fa ohatry ny adinoko ary amin'ny chambre-ko ary izay. Vetivety an! Ok, ok. Mbola ety e! Ahoana lty? Ohatran'ny lasa manja kely fy sa ny masoko no mamorona? Chut, moramora lesy sao dia mba misy maheno ao izany a! Efa ohatran'iny foana iny hatramin'izay fa elah no ohatran'ny tsy nandinika tsara angamba. Chut. Lasa tiako be izany kala a! Miteniteny foana koa lety. Kôzy marina e! Ô lty e! Mbola tsy ampy taona ange iny sao dia hijabaka eo elah e! Sady sarotiny be amin'ny fingely ny dadany sy ny zokiny lahy e! Hein! Aiza a! Sady mangily lahy fa efa tia tamin'ity izy. Hay! Ty le izy ry Herivelo a! Ie, misaotra akia. Ao fa averiko amin-dry ihany ity raha vao vitako ny mamaky azy. Any? Ie, tsy maninona ka. Ze fotoana amerenanao anazy tsy maninona mihitsy. Ok ary e. Misaotra akia. Ao, tsisy resaka intsony lahy. Zay ngamba akia fa angata-dalana izay a. Amin'ny manaraka indray mihaona. Dia handeha sahady ve izany nareo? Eny e! Misaotra aloha nandalo e! Fia, mba omeo ny numéro anao rangah za a! Zio indray leity. Fa ataonao inona koa ny numéro-ako? Sa andefasanao crédit? Eny e, mba ilaiko fotsiny akia. Ao fa andefasako crédit ndry e! Ao fa adikako amin'ny telefaonina-nao azy e! Dia mazotoa mandefa crédit an! Ty. Aiza? Ao ary. Zéro 34 humm. Ie. Io fa efa voasoratra io dia enregistreo fotsiny. Ee, andraso fa bipeko dia tonga koa dia azonao ny laharako. Zay. Iny ny ahy dia mba enregistreo any tsara e. Zay fa andeha aloha zay e. Ok ary e. Zay. Misaotra akia Fy a. Eny ary e. Andao akia handeha haingana fa sao dia mba tsy mahita toerana hipetrahana eo intsony tsika. Haingana. Ie, tena marina mihitsy izany. Fa hery velo ah. Ahoana akia? Fa inona marina hoa ny asan'i Masy iny tô ohatran'ny niova be izany izy e! Efa nahazo tômôbila lafo vidy be koa aza. Humm! Tena tsy haiko mihitsy kay fa tena mbola ho teneniny aho hono fa mbola tsy izao, izany no tenenin'i Lery. Hay! Fa ohatran'ny hoe misy zavatra afeniny tsy tiany ho fantatro izany hoa. Humm! Tsy afeniko an'lah aloha fa lasa ohatran'ny matahotra izany aho a! Fa izy iny nge lesy manadalana foana mantsy e! Zany ve? Nanomboka tamin'ny andro nazahoany an'le numéro-ako iny dia miantso foana izy. Dia ahoana hozy ndry an? Aa! Tsy mbola namaly ny fitiavany aho aloha ka! Mahatahotra ako. Fa inona no mampatahotra ndry e an? Tsy haiko fa matahotra fotsiny aho e! Na za aza tena mba mametra-panontaniana amin'ny tenako hoe fa maninona? Inona lesy no tokony hataoko a? Humm, tsy sanatria mandrisika an-dry hoe hiaraka aminy aho aloha na koa hoe handà azy a! Fa zao fotsiny. Humm. Mila mandinika tsara fotsiny ry. Aza maimaika amin'izany fa ho tratra foana io e! Eny lesy a! Fa tongotsika ity. Rehefa mirava indray ary. Mazotoa ary ndry e! Zay! Ie. Fa lasa aiza ary i Rivelo? Tsy hitako mihitsy. Za eto efa sasa miandry. I Fy io mitsangana eo amoron'ny arabe io. Aleo tonga dia atoniko eny. Fy! Fy! Iza koa ary izany miantso ny anarako izany? Hay Masy kay! Manao ahoana Masy? Manao ahoana Fy? Midira e! Andao fa ateriko ndry. Mbola miandry olona anie za io e! Miandry an'iza ka? Miandry an'i Herivelo aho. Midira fa andefasako sms lery hoe lasa tsika. Ao moa midira e! Ahoana ary ny ataoko? Ohatran'ny matahotra an'ity bandy ity izany foana aho ka! Tsy haiko hoe fa maninona ary? Variana be ndry a! Ao midira hoa! Dia saika tsy niditra ao moko. Tonga dia handeha tsika? Ka sao dia manahirana ko. Tsisy an'izany manahirana izany rangaha a! Averiko amin-dry foana fa babon-dry ange ny foko ry fy e! Tsy haiko hoe maninona no lasa nihafahafa be tamiko izany ndry raha vao nilazako ny tato am-poko. Matetika aho tsy rarahian-dry akory ny appel-ko, indrindra fa ny sms-ko. Azafady re Masy a! Aiza! Misy fotoana koa anie aho tena variana mianatra lesona dia tsy hitako e! Kôzy a! Ie. Eny ary e, tsy quoi zany rangaha, azoko tsara le blème-ndry. Tsy maninona e, tsy maninona. Fa mba afaka omen-dry valinteny amin'izay ve aho? Ny amin'inona io? Mahakasika an'le lamour-ko e, ny fitiavako an-dry love ah rangaha. Hay Masy a! Ka mbola tsy amin'izany mihitsy anie ny saiko e! Dia rahoviana ihany ary izany e? Aleo aloha eritreretina tsara mihitsy ka! Ok indray ary e! Miandry foana le bandy tena love love be aminao rangaha. Ndeha hidasy amin'izay aho Rabofy e! Efa tena te hitasy be mihitsy ny bandy a! Vetivety aloha ianao e! Ohatray! Fa misy inona indray e? Hum, tsisy n'inona fa afaka azavainao amiko ve ny antony ny antony tsy hamelanao handeha any am-piangonana? Mba alahady anie rahampitso e! Dia maniry handeha hivavaka aho. Le ty e! Zay indray le resaka Rabôfy a! Fa tsy mahazo resaka mihitsy ve ianao ty e? An? Hum, efa hoe tsy mahazo mandeha any intsony ianao! Andray! Andramo ange dia ho hitanao ny tohiny e! Tsy maintsy fantatro raha mandeha any ianao a! Kôziko izay a! Le antony mihitsy anie no tiako ho fantatra ry Masy e! Rehefa tsy ilaina dia tsy ilaina ramatoa ty a! Rehefa mipetraka amin'ny trano tsara tarehy sy misakafo matsiro foana dia mipetraha tsara fa aza aza mitady problème intsony a! Eny ary e! Tezitra be Masy. Aleo hajanona any izany resaka izany e! Zay va lasa a! Tafandria-mandry ianao. Toraka izany koa ianao anaka. Lasa any amin'ny fy foana ny saiko aman'eritreritro. Tena tia azy aho rangahy fa tsy haiko hoe maninona no tsy mety manaiky ny fitiavako izy e! Dia inona anefa izany ny hataoko e? Eto am-pelatanako ny vola sy ny harena fa ny fitiavana sisa no tsy ampy amiko nefa mba ilaiko izany. Oay le ty e! Iza koa izany mikakaka miha be izany? F'iza izany e? Zay ihany lesy ty ah! Ilay namana matoky an'lah. I Aloka ve? Mazava ho azy lesy e! Fantatro fa manana olana ara-pitiavana lah. Raiso ilay boky dia avadiho any amin'ny pejy fahadimy e! Boky? Eny ry zandry ah! Ilay boky mainty mirakitra ny tsiambaratelontsika e! Ha-ha-ha-ha! Aiza moa no nametrahako azy? Ah! Ty ambony latabatra ity eto ka! Inona hono ny ato amin'izany pejy fahadimy ato izany? Hum! Aleo hoe vakiana indray e! Miresaka ny tontolon'ny fitiavana ny ato. Andraso e! Te haka fon'olona iray ity ianao ve ianao? Makà labozia telo, dia makà taratasy fotsy iray lehibe, ary soraty ao anatin'izany ny mombamomba an'ilay olon-tianao. Hosory tantely ilay taratasy dia ataovy ao anaty vera. Aorian'izany, areheto avokoa ireo labozia dia mipetraha manoloana an'izany. Manao méditation mandritry ny 15 minitra. Saino ao anatin'izany avokoa izay zavatra tianao hiainana momba an'ilay olona iray irinao. Ah! Aleo rangahy tonga dia atao fa tsy miandry andro intsony ity a! Hay! Taitra marina. Ohatran'ny hoe naheno feo an'olona izany aho teto am-poto-tsofiko teto teo. Tena ohatran'ny hoe feo an'i Masy mihitsy ny henoko teo mibitsibitsika hoe tiako ianao. Nanofy ary ve za sa Masy? Toa malahelo tampoka an'azy izany aho. Fantatro fa tena tia an'ahy tokoa izy fa za no lasa mampifilafilana azy foana. Masy ah! Tsy afeniko anao fa manam-pitiavana mivaivay anao koa ange za e! Aa! Tsy ary intsony rangahy fa aleo antsoiko izy a! Malahelo anao aho. Malahelo ahy eny ry e! Eny lesy a! Masy a! Zao vao tsapako fa manam-pitiavana anao koa aho. Tena marina? Tia koa ndry e! Tia anao aho Masy a! Oay e! Faly be akia aho! Nivaly ihany ny zavatra niriko hatramin'ny ela. Fa efa ela no naniry mba hiaraka amiko ianao. Eny akia, efa ela akia no nanam-pitiavana anao ry Fy fa zao moa vao tanteraka e! Faly koa aho rehefa tia anah foana ianao. Eny ary e! Rahampitso miresaka tsara fa matoria aloha a! Bisous be ny malalako. Mbola te hiresaka aminao foana foana aho fa aleo ary rahampitso e! Bisous. Ok akia malala a! Nanaiky ny fitiavako ihany kala marina a! Ohatry ny tsy andriko mihitsy izay hihaonana amin'iny voalohany a! Marina moa! Tena tsaroako ho sambatra ery izany foko izany. Mafy rangahy ity boky ity a! Misaotra anao ary boky hafahafa fa nanaiky ny fitiavako fy. Dia ahoana re no toy an'izao e? Alefaso ary e! Komandio daholo izay zavatra tianao hohanina rehetra. Efa ampy ireo e! Sao dia tsy lany eo daholo ko. Tsy maninona akia izany Malala fa ny vola be dia be a! Tsy lany laniana ny vola aty amiko. Na vidiako ho anao daholo izay zavatra rehetra tianao ho azonao n'inon'inona izany. Tena marina? Fa inona marina moa izany ny asanao no lasa manam-bola be ery? An, Humm. Ho fantatrao miandalana eny ihany akia izany rehefa miaraka eny foana isika. Hay! Tsy hianatra intsony aza ange ndry fa ampy hivelomantsika ny fananako e. Ampy hahavelomako sy izay ho zanatsika. Aza dia mahasosotra moa e! Tsy maintsy mamita ny fianarako aho fa tsy handrandra ny volanao izany fotsiny. Sady tsy hanaiky an'izany koa ny ray aman-dreniko hoe hijanona fa hanambady amin'izay. Fa inona anefa no ianarana fa tsy hoe vola ve e? Nefa ny vola efa misy ary be dia be. Masy a! Tsy mety amiko hoa izany. Aleoko ihany mamita ny fianarako ga. Eny ary moa kia fa andriko foana izany ah. Ze maharitra mantsy hono vadin'andriny e. Ary ze tsy maharitra mba vadin'iza hono? Vadin'ny tsy haiko. Ary ataovy aloha ireto sakafo e. Ataovy aloha ireto sakafo fa ohatran'ny tsy mihetsika akory ange izy izany e! Ny andro nefa ity efa manomboka ho hariva. Ie, marina izany. Mazotoa ary e! Lasa aty tampotampoka ny masy teo aho marina. Tena lasa tiako izy an! Tsy haiko nefa hoe naninona. Ohatran'ny misy hery mandrisika anà izany hitia an'azy foana. Nefa zavatra tsy noeritreretiko hitranga teo amin'ny fiainako mihitsy izany. Variana be ny malalako a! Ay! Sao dia fahanako? Ao ary e! Tiako be koa izao izany. Ohatry. Fia, fa inn ty ataon-dry e, hein? Fa misy inona lesy a? Tô avy avy be ery elah. Ka ty hadalana ataon-dry ko. Lasa adinondry tanteraka mihitsy ny fianarana vao niaraka tamin'i Masy ndry. Izy. Namako iny a! Fa tsy tiako ny hanimbany ny hoavin-dry mihitsy. Azon-dry izany e? Elah koa izany Mba ahoana hozy izy dadanareo raha mahalala an'izao izy an? Matetika no mingitrika tsy tonga mianatra foana ndry. Shh! Herivelo a! Inona indray? Na matetika tsy tonga mianatra aza anie a, maharaka foana e! Tch! Fa inona anefa no tokony ho olanao amin'izany e? Sady azo idirana lalina rangaha ny fiainako a! Hay! Fiainako izany ka azo idirana loatra. Hum! Tena niova be mihitsy ndry a! Dia maninona? Fa inona izany no nahazo an-dry ity e, an? Ka tsy tiako ny ataonao ka! Satria maninona? Diso idiranao lalina loatra ny fiainako. Sa mialona amin'ny maso ianao fa tsy nahazo anà? Andray kosa akia! Zany ko! Tsy nieritreritra an'izany mihitsy aho ka! Efa noraisiko ohatran'ny zandriko nge ndry e! Hum, tsy hanao an'izany mihitsy aho. Dia aza idirana lalina loatra ary ny fiainako fa ataovy izay hapetina ianao. Zay fa lasa aho ka! Efa io mijanona miandry anah io koa ny tomobile amin'ny masy. Veloma elah! Veloma ary ndry e! Tch! Tena tsy naharay lamba mihitsy fy vao nahita an'i Masy. Ohatran'ireny olona azo nody ireny. Tch! Simba tanteraka rangahy iny sipa iny a! Tena lasa manaraka ny sitrapon'i Masy mihitsy izy. Malala a! Nalahelo mpiala ange za e! Zany ve akia? Na za koa aza ange akia e! Inona ary ny vaovao nentin-dry e? Lasa halako be mihitsy lesy le naman'lah iny a! Lasa miditra lalina loatra amin'ny fiainako dia tsy tiako. Fa ahoana akia? I Herivelo ve izany e? Iny mihitsy fa iza indray e! Ny tena marina dia tsy tian'i Herivelo mihitsy ny fiarahantsika e! Fa ahoana? Tsy haiko mihitsy izay tena tiany atao lesy a! Lasa halako be fotsiny. Fa aza matahotra ialahy fa tsisy olona afaka hisakana ana amin'ny fitiavako an'lah izany mihitsy n'iza n'iza. Na dia dada sy neny aza tsy avelako hisakana ana tsy hitia an'lah izany. Tena ohatran'ny tsy reveko kosa ny zavatra ataon-dRaherivelo izany a! Kôzy e! Zany mihitsy. Mpamadika zany lery e! Zany mihitsy. Aleo fa kôziko izy rehefa sendra mifanena amiko e! Alehako any an-tranony any mihitsy lery raha izany. Fa tandremo fotsiny ny miady aminy any ialahy fa namantsika foana izy a! Teneno fotsiny izy mba tsy hidikiditra amin'ny fiainantsika fotsiny dia izay. Tsy namako intsony rangahy rehefa mivadika amiko ô! Rehefa mivadika amiko dia ivadihako koa. Avelao any moa lesy izany a! Ary avilin'lah aiza izany tomobile izany? Ohatran'ny lasa sorena be izany aho rangaha tss. Dia mba hivily kely hisotro zavatra kely ato aloha. Fa tsy manao mamo eo a! Tsy manao mamo izany aho fa mba manala stress kely fotsiny dia manala kely e. Ndao azoko. Tena mba tsy reveko koa rangaha izany fikan'i Herivelo izany e! Fa mieritreritra angaha lery fa hahazaka ananay tsy hifankatia izany? Nofy anie izany! Fa ty volako efa manomboka ho lany ato an-trano ty izao no somary olanako. Dia inona tokoa izany moa ny ampiasaina raha toa ka jifa tanteraka ity? Tena ohatran'ny mila mitady hevitra hafa. Te haka hery miafina aho. Ialako amin'izao olana izao. Raha izao tokoa moa no afaka manjavona. Ohatran'ny milay a! Ohatray marina fa inona koa izany rivotra mifofofofo be izany? Mikopakopaka hatramin'ny rideau marina. Hahahahahahaha! Zay ihany lesy e! Le namana akaiky an'lah, fantatro fa mila anah lah. Fa, fa iza izany e? Zay ihany lesy e! Misy olana lahy io. Tsidiho ny pejy faha 11 ao amin'ilay boky mainty dia ho voavaha izany olana mahazo an'lah zany. Dia tanteraka ao ny faniriana rehetra mipetraka ao anatiko ao izany e! Mazava ho azy letsy e! Eny ary e! Misaotra. Alefa jereko dia ho ataoko avy hatrany. Tonga dia ataoko rangahy le izy fa tsy hiandry andro intsony aho. Araka ilay voasoratra ao dia amin'izao alina manondro amin'ny 11 izao no tsara hanaovana azy. Mamaritra faribolana misy kintana ao anatiny ao aloha aho izao. Izay fa vita. Dia manaraka an'izany aho mandrehitra labozia fito manodidina ny faribolana ihany koa eto. Aleo aloha atao izay. Izay fa vita. Dia mipetraka eto amin'izay aho izany. Mipetraka ohatran'izao dia manonona an'ity soratra ity. Hum, ity eto. Aleo jerena kely aloha e. Ohatray marina misy feo hafahafa izany. Nihorohoro nanaraka an'izany ny trano rehetra. Nilatsadatsaka ihany koa ny fanaka tato an-trano. Lasa matahotra aho izany ka. Nisokatra hatramin'ny varavarankely. Ary maty ilay labozia nanazava ny tato an-trano. Andao hanaraka ahy e! Raha tafavoaka ato anatin'ity sedra ity lahy dia ho azon'lah avokoa ny hery izay katsahan'lah. Andao ary zato izy. Ohatry marina a! Toa misy hery hafahafa misintona hitsangana izany. Lasa hafahafa be ato an-trano. Ohatran'ny tsy ilay efitranoko hipetrahako ity. Tena efa bobongolo sy efa ntaolo be daholo ny fanaka ato. Dray marina. Toa misy fofona hafahafa be koa ato amin'ny efitranoko ato izany. Inona izany? Varavarana misokatra. Eh, f'iza no nanokatra azy teo? Aleo rangahy mivoaka tato fa mila tsy ho zakako intsony izany fofona ratsy ato izany ka. Tafavoaka aty an-dalantsara. Tena tranotrano hafahafa ity fa tsy ilay efitrano ipetrahana i sy Neny. Fa ahoana ary no nahatongavako taty e? Ndeha hanaraka an'ity lalantsara ity aho aloha. Hitady lalana hivoahana. An? Misy olona manatona iny. Andrekako io. Toa olona hafahafa be. Mampatahotra ve? Efa goaka be ny masony. Aa, aza manantona ahy ianao fa matahotra aho. Hay tsy naninona ahy akory kay izy fa ny lalany fotsiny no tohizany. Fa aiza ary aho izany e? Ndeha hanohy ny lalako aho. Tonga soa aty amin'ny tontolon'ny maty. An! Tontolon'ny maty hoy e? Tena tsisy lalana mivoaka angamba ity trano ity fa tapitra voatediko daholo ny varavarana fa toa vao maika aza mihitsoka. Masy a! Masy a! Afaho aho e! Afaho aho! Vonjeo aho fa mijaly e! Misy feo mila vonjy izany. Vonjeo aho e! Andraso e! Afaho aho fa mijaly e! Ohatry ny ato amin'ity efitrano ity. Masy a! Aleo hoe sokafana ity efitrano ity e! Izay efa nisokatra. Masy a! Avoty aho fa mijaly loatra e! Ohatray marina! Fa aiza indray izany feo izany e? Fa toa tsy ato akory. An! Ary inona ireto midabodaboka ireto? Ohatry ny fatin'olona efa simba. Efa mivoaka olitra dain! Hum! Maimbo be daholo. Dray fa ny masoko ve no mandroa sa ahoana e? Toa mbola mihetsika ireto faty ireto. Ah, iny fa niarina, iny fa niarina marina. Toa faty mitsangana ireto. Mahatsiravina be. Vonjeo aho fa mitady hisarambotra ireto e. Inona ny ataoko? Vonjeo aho fa ho eto aho re tongotro. Tsy maintsy miala eto aho. Ah, toa mikatona ho azy ilay varavarana tokony hivoahako. Tena ho faty ato aho marina. Efa tapitra niarina daholo ireto faty maro be ireto. Tsy maintsy miady amin'izay ialahy raha mbola te ho velona koa. Ah, andraso aloha fa ity misy kibay be. Raisiko ity dia miady amin'ireto aho. Iny fa mitady izy hitazona ahy. Zany ary ny an'lahy e! Eny koa tatazo e! Tonga dia aleo ny lohany no asiana avy hatrany rangahy. Iny koa ny anjaran'lahy. Ay! Tapitra ripaka daholo aloha ny vato nitsangana tato amin'ity efitrano ity e. Masy a! Vonjeo aho aho fa mijaly! Fa aiza ary izany olona mitaraina sy mila vonjy amiko izany e? Masy a! Tsy lavitra anao aho fa vonjeo e! Mijaly aho a! Ato amin'ity efitra iray ity angamba fa aleo sokafana indray ity ka. Inona ny ato? Misy tovovavy mipetraka eo ambony seza io. Dia mifatotra tongotra aman-tanana. Oay marina fa tsy Lalasoa ve ity e? Lalasoa? Tenenao ve io? Fa nga moa tsy efa maty indray ianao e? Lalasoa le tovovavy namako be tany amin'ny classe seconde, voalaza fa maty namono tena fa nisy olana teo amin'ny ray aman-dreniny dia tsy zakany. Masy! Tandremo fa iny tonga iny izy! Mila haingana koa sao matiny ao e! Oay le ty e! Fa iza koa ty olona hafahafa be ty? Toa biby olona mahatsiravina be izy izany! Biby ny tapany ambany, nefa toa olona ihany ny tapany ambony fa endrika mampatahotra be. Kay! Azo ny hamarina! Tena tsipony niakara aty amin'ny rindrina! Ay! Ay! Kay! Kay! Ah! Mifona re tompoko ô! Aza vonoina ah! Mbola manantona iny izy ary tena mibanjina ahy, manao fijery masiaka be amin'ilay masony mena be. Azony ray aty kenda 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 avelao ah avelao ah. Avelao izy e! Avelao ahy izy! Aza vonoina masy fa za foana mijaliana raha ampijalina fa aza atao an'izao masy. Ah! Natsipiny ray aho marina. Marary aza ny lohako izany. Jereo fa nanatona eny amin'ny lalasoa indray izy dia lafiny amin'ny tehamaina. Inona ny azoko atao mba hanampiana an'i Lalasoa e? Ndeha haka an'io lefona maranitra mipetraka eo am-pity io aho dia tsondromiko amin'io izy. Aleo aloha mitsaitsaika. Tsaitsaika larimaso henony eo. Amin'ny fony e! Izay fa voaray ity. Tsondromiko amin'ity amin'izay io. Oay! Hay marina! Toa mitodika tampoka izy dia manao fijery masiaka be indray sady mierona be. Andre gaigy ô, voaray any ilay lefona tety an-tanako dia noraisiny amin'ny vozon'akanjoko koa mifona re tompoko ô. Mifona e, mifona e, aza vonoina ah! Natsipiny indray aho dia mbola tety amin'ny rindrina. Mbola manakana eny foana izy. Ay! Voaray any amin'ny tongotro indray aho dia sintominy marina. Taritaritiny amin'ny tany. Fa hoentiny aiza ary za zany e? Efa sokafana ilay varavarana. Dia mbola taritaritiny mandeha mankaty foana aho. Dia sokafany indray ity efitrano iray ity dia taritiny mandeha miditra ato aho. Aa, fa inona daholo aza ny ato e? Toa misy feon'olona maro maka renin-tsofina be ato izany. Hay! Hay! Natsipiny ato amin'ity efitrano maizina be ity aho dia lasa nivoaka izy. Nakarapony ny varavarana. Mety nidiny mihitsy angamba. Fa inona izany tanana mitsapatsapa izany? Toa tanan'olona mahatsiravina be ity izy. Olona efa rakotra olitra mivoaka. Dia jereo koa aza fa goaka be ny masony. Vonjeo e! Vonjeo e! Tena faty olona mitsangana daholo ireto manodidina ireto marina. Vonjeo e! Fa inona no tena nahazo azy ity ramatoa Vero a? An? Tena mirediredy be foana ange ledala e! Tena tsy haiko ry anaka. Fa raha nambaran'ny dokotera dia fikorontanan-tsaina no mahazo azy e! Dia ahiana mafy sao ho lasa adala. Fikorontanan-tsaina? Ee. Odry, fa inona moa izany no tokony hampikorontana ny sain'i Lery hein? Nefa tsy hisy olana akory eo amin'i Nedala. Fa inona no mety nataony talohan'izao fidirany hopitaly izao e hein? Izao e. Hum. Nandre azy nitabataba mafy tao an'efitranony aho dia nojereko izy. Hum. Korontana ambony ambany tao e. Ohatran'ireny nisy mpamaky trano ireny. Izany e? Ie. Nitaboka teo ampovoan-trano izy, niaraka tamin'ireo labozia telo ireo. Dia nisy boky mainty izay teo an-tanany. Boky mainty? Ie, dia saika adinoko. Fa misy inona koa? Nisy faribolana misy kintana koa teo amin'ny nisy azy teo. Izany e? Nifandrirotra toa ohatran'ireny andro be ireny izy raha vao nanoraisiko e! No sady mirediredy be. Indraindray mila vonjy, indraindray toa miady aman'olona ireny. Izany e? Dia niantso olona manodidina moa hanampy ahy e! Dia io nentina nankaty amin'ny hopitaly io. Izany e? Humm, tena mahagaga koa izany e! Nefa anie zavatra ohatran'ny mbola tsy mpahazo azy akory izany hatramin'izay e! Ie. Eny e, fa mba tiako jerena aloha izany boky noteneninao anà teny an-tanana izany e! Tsy tongako aty fa tavela any an-trano e! Izany ve? Nefa tena tiako hamarinina izay boky izay sao dia mba ilay boky hafahafa novidianareo lahy teny Ambohijatovo? Aty ny lakilen'ny trano raha ohatra andeha hijery azy any ianao. Mbola mipetraka eo ambony latabatra eo ilay izy. Tsy manahirana ve izany? Aa tsy maninona ka. Aiza ary e? Ie, ok aleo fa jereko any ary e. Zay angamba ry aloha fa lasa aho e. Mirary soa anareo eo. Eny ary. Dia hidio tsara fotsiny ny trano rehefa miverina ianao a. Tsisy olona miambina mantsy eo. Eny ary e. Io, lasa a. Zay ary e. Tonga aty amin'ny tranon-dry Masy aho. Aa, aleo tonga dia sokafana amin'izay ny trano e. Zay. Dia aleo miakatra amin'ny tohatra amin'izay. Aa, ato ny efitranon'i Masa raha tsy diso aho. Hum, aleo sokafana amin'izay e. Zay. Dia aiza izany ilay boky? Toa tsy eto ambony latabatra eto akory. Fa aiza ary e? Ss, aleo rangahy karokarohana ihany eran'ny trano ato loha. Tsy maintsy hitako izay. Hum, ato aloha tsisy. Ary sao dia mba ato? Tss, tena tsisy koa ato e. Hum, ty voatsindrin-javatra ity izy. Tena izy mihitsy ity. Oay le ty e! Fa ho aiza ity tanana? Toa misy feo an'olona mibetroka be mampatahotra be izany. Nefa tsy hita akory hoe avy aiza. Nisy rivotra mafy nifofofofo koa izany. Nihorohoro hatramin'ny trano. Fa ho aiza lahy e? Apetraho tsara aloha ity tanana sao dia ahitan-doza a! Zandry, zandry a! Tonga dia mandehana mivoaka raha tsy te ho faty a! Fa iza izany e? An? Fa iza hoa izany? Tsy maintsy dorako rangahy ity boky ity a! Ty nanandevo sy nampahory ny namako ohatran'izao. Toa tsy mety voaraiako ilay boky fa ohatran'ireny misy tanana mamindra azy ireny izany. Kay! Fa iza izany mamelaka tamaina izany e an? Efa nampitandrina ny lany efa elah mafy loha be e! Mipetraha tsara hoy ato. Ah, tsy maintsy dorako rangahy ty n'inon'inona ataonao ah! Hay! Zany ndray ary tatazo e! Kay! Maty aho! Tena nisy daka mandrivorivo be mipetaka tamin'ny tratrako. Nefa tsy hita akory anie izay tongotra nandakana teo e! Fa ahoana koa ary izany e? Te hahita lah? Andraso ary fa hipoitra eto amin'ny lany izay aho e! Io aho dia ahoana? Mbola vonona hifanandrina amiko lah? Oay! Toa olona hafahafa be ity miseho amiko ity. Miakanjo mainty lava be, misarona capuchon ny lohany. Mampatahotra be ny endriny. Menamena be koa ny masony. Dia ahoana ry zandry? Mbola vonona hifanandrina amiko lah? Fa iza ianao dia inona ny ataonao e? An? Inona ny ataonao ato? Izaho lesy ny Lucifer na ilay aloka tsy mety maty ah! Tsy fantatr'i lah? Akaman'ny maso vaovao aho. Fa elah io? Efa ela no tsy namany intsony lah. Mazava amin'lah ve izany e? Lucifer na le aloka tsy mety maty hony. Fantatro fa mipetraka ao anatin'io boky mainty io mihitsy ny heriny. Matoa tsy avelany ho dorako iny boky iny. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no hahazoako an'iny e? Tsy ho azon'i Lazany mihitsy ity e! Tsia! Tsy maintsy manavotra ny maso eo ambanin'ny fampahorianao aho rangaha a! Maninona ny giazana ao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena ohatr'izao izy an? Mandalo sedra any amin'ny tontolo tsy hita maso fotsiny letsy izy ry zandry fa aty hanana hery toa ahy. Ho hitan'lah eo izany hery ananan'i zandry fa miveriny avy eo izy. Elah io mihitsy aza no vonoiny voalohany. Aa kosa e! Tsy mpamono olona izany masy. Ary eto ety rangahy iny boky iny a! Ssy eto ety iny! Fa iza moa ialahy no mianatra mibaikobaiko izay zavatra tiako atao e? Za rangahy no Herivelo a! Naman'i Masy. Mandidy anao aho mba hanome an'iny boky iny aminao iny. Mafy loha ialahy izany a! Sa mitady fahafatesana avy aty amiko sahady? Miandrasa letsy fotoana a! Mbola tsy te hanaisotra ny ain'lah? Toa mbola misisika ihany mantsy lah. Tsisy an'izany rangahy fa ho eto ety iny boky iny a! Toa mbola misisika ihany lah e! Ary zany ary ny daka mandrivorivo mendrika an'lah e! Kay! Maty aho! Tena maty aho! Mipetraha tsara lesy ry zandry a! Sa mbola tsy fay? izany ilay trano misy an'i Masy? Humm. Misokasoka fotsiny izany varavarana izany fa aleo rangahy hiditra ah. Jesosy ô! Inona ary ny zavatra hitranga ato e? Tena matahotra be aho izany. Raha araka ny antso nataon'i Herivelo anah teo dia misy ady mafy atrehany miaraka amin'ny maso hono ato. Mivimbina hono baiboly sy lakroa. Tsy haiko hoe inona ary ny ilavana an'izany aty e! Oay, ohatran'ny hoe misy olona mifampiresaka izany ato. Tena misy mihitsy ka. Feo an'i Herivelo mihitsy izany. Ary n'ino indray ary ny totondra eny amin'ny vava e? I Herivelo? Fa inona no nahazo anao tato fa toa vaky rà ny vavan'lah? Aiza haingana aloha ilay baiboly sy ilay lakroa haingaka haingana eto mankaty amiko aty haingana ndry e! Ay, fa misy inona? Fa inona? Tsy manan-kery amin'ny maso ianao ry Lucie fa hitanao tsara ity. Apetraho tsara iny a! Apetraho haingana iny! Mbola ho avy ary zandry a! Ary tsy ho zakan'lah ny fiverenako! Lasa kely aho aloha. Tsy azoko mihitsy ka! Fa inona izany e? Eny fa nanjavona tsikelikely ny vatany dia iny fa latsaka ilay boky teny aminy. Aa, aleo alana haingana ity dia dorana amin'izay. Fa inona koa ity boky latsaka eto ity? Fa toa boky hafahafa be ilay izy. Ilay boky mampahory amin'ny maso mihitsy ity e! Dia hodorantsika ity dia mba amin'izay lery mba afaka. Haingankaingana andao dorana amin'izay. Andao ary e. Aiza ny afokasika teo, aiza ny afokasika Fa tena tsisy zavatra mazava amiko mihitsy nge lesy ry Herivelo e. Aa, avy eo hazavaiko fa vidiana lafo ny fotoana ry Fia. Avy eo hazavaiko izany. Aleo ampirehetina amin'izay ity. Nisokatra tampoka indray ilay varavarana dia jereo fa niverina nidaboka amin'ny tany indray ireto faty mitsangana ireto vao tafiditra ilay olona hafahafa iny. Fa nataon'ity biby olona ity inona indray ary aho? Noraisiny aho dia taritaritiny miala ato. Avelao aho e! Avelao aho hoa! Oadray! Toa navelany tampoka indray aho. Jereo fa nalemy izy. Nidaboka amin'ny tany. Niraraka ilay vatany. Levona. Rahona mainty sisa no niakatra niala tamin'ny vatany. Andeha hamonjy an'i Lalasoa fa mijaly ato izy. Aiza moa ilay efitra misy azy teo? Ato angamba iny ka. Masy, vonjeo aho! Fa lasa aiza izy teo? Levona izy. Tsy haiko izay nahazo azy. Eo fa esoriko ireto tady mamatotra anao ireto. Eo ary e. Misaotra indrindra. Dia ndao ateriko ianao. Atoroko ny lalana mivoaka amin'ity toerana ity ianao fa izaho tsy afa-miala ato intsony mandrakizay. Fa ahoana akia an? Ato ny fonjako fa nandika ny lalàn'Andriamanitra. Tsy afaka miala intsony aho Masy a. Tsy azoko mihitsy akia izany an. Ato ny karako. Satria mbola tsy tokony ho faty aho na namono tena. Ary andao handeha amin'izay fa sao misy mahazo antsika indray dia sady hamonjy an'ireo namako aho. Ndao ary e! Eka efa manahoana izy ato ry mama Vero a! Efa nodoranay mantsy ilay boky. Io e! Efa manomboka mahatsiaro tena io izy fa tsy miteny tsy mivolana. Hay kosa. Io mivandravandra io fotsiny. Tsy hoe maninona e! Mety hoe very tadidy izy io dia mbola tsy mahatsiaro ny lasany rehetra dia mbola mamerina tsikelikely ny fitadidiany angamba e! Fa inona marina hoa ry reto no tena nahazo an'i Masy? Nampiasa an'ity boky mainty ity izy e! Ity boky ity misy hery mifandray amin'ny tontolo tsy hita maso ky dia izay no nahazo an'azy e! Tena tsy nampoiziko koa hoe misy an'izany. Dia inona no tokony hatao amin'i Masy ry zareo a? Raha ohatra tsy miteny intsony izy? Angamba ny ho eto ametrahana tanana any amin'ny pasitera izy rehefa mivoaka ny hopitaly e! Izay no hitako ohatran'ny hoe mety. Raha nampoiziko ohatran'izao ny hafaran'ity zanako ity dia vao hitako izany boky mainty lazainareo fa nampahory azy izany dia nidorako avy hatrany. Izany mihitsy e! Indrisy anefa f'efa tara loatra e! Inona no hiafaran'ity zanako? Aa, aza mbola manary toky aloha ianao mama Masy a! Mino aho fa tsy maintsy mbola hiverina foana ny fitadidiana io e! Herinandro izay no voan'i Masy hopitaly. Mbola tsy miresaka foana izy na ny indraim-bava aza. Fa inona re ity nahazo anao ry zanako e? Sahirana tsisy raisiny intsony aho nefa ato. Dia tsy maintsy mandeha miverina manasa lamban'olona zaniko. Kodiaran-tsarety koa ity fiainana ity ka. Raha niaina tao anatin'ny fananam-bola izay teo dia izao miverina amin'ny fiainana taloha indray. Mbola départ à zéro indray izany ny fiainanako. Fa manana eritreritra aho hoe ity trano ity angamba no amidiko dia mba ho entinay ampiasana ny vola vidiny. Na hananganako tsena hivarotana. Mino aho fa tsy ho sarotiny amin'izany Masy e. Jereno ity zanako fa mampalahelo be fotsiny e. Mivandravandra toa misy zavatra tiany ambara izany fa tsy mahatafavoaka. Oay, misy olona mandondona izany. Aleo jereko. Le nama masy reto. Manahoana ianao Ramatoa Velo a? Manahoana mama masy? Manahoana nareo mianadahy? Miala tsiny fa ohatran'ny voan'ny kohaka kely aho Ramatoa Velo a! Ao mandrosoa e! Ee. Efa mba nanao ahoana hono izay masy? Ato izy e! Omaly tsy niova e! Tsy haiko mihitsy izay ho atao azy. Andriamanitra ô! Fa inona no nahazo azy tato fa toa midaboka eto am-baravarana eto e! Fa ahoana? Eny tokoa! Oadray marina! Masy! Oay! Masy! Aza variana fotsiny aloha nareo fa ndao bataina ho eny amin'ny fandriana aloha izy dia velomina. Ndao haingana ary! Ao! Za angamba ny aty amin'ny sandriny aty, nareo tsy amin'ny tongony. Masy a! Ie. Fa naninona ianao e? Sady kosikosehana ihany aloha ny tanana. Ie. Ao. Io fa manomboka mahatsiaro. Masy a! Masy. Fa, fa aiza izany e? Fa inona ny ataonareo eto e? Toa nahay niteny ianao! Fahagagana ity! Misaotra anao Andriamanitra ô! Tena niteny lery! Eny hoa! Fa ahoana e? Fa nga moa tsy nahay niteny aho? Fy! Tonga aty aminay ianao. Izy ny olon-tiako ry Neny a! Faly be aho fa nahay niteny ianao! Tena faly aho! Fantatro tsara Fy ka! Masy! Faly be koa za fa salama ihany ialahy. Sitrana ve zany lery e? Fa inona anefa no nahazo ahy fa tsisy zavatra tsaroako ange e! Tena tsisy zavatra tsaroanao tokoa ve? Ie. Mba hazavao kely ny dikan'izao rehetra izao e! Aleo angamba zareo zany hanazava azy aminy a! Dia izao elah sitrana izao letsy e! Dia izay izay ny zavatra nisy. Saika lasa adala na koa hoe maty mihitsy aza ialahy raha ohatra ka tsy voadoro ilay boky nifandraisan'lah tamin'ilay tontolo tsy hita maso iny a! Tena aoka fa tsaroako tsara amin'izay Lucif na le aloka hafahafa nifandray tamiko. Feno mistery tsy takatry ny saina iny boky iny e! Nasainy nandoro ny Baibolin'i Neny aho talohan'ny nifandraisanay, dia avy eo nisy vata feno volamena napetrany dia io no namidiko ka nananako vola maro be. Zany ve letsy? Aa! Hay ve nisy an'izany e? Dia inona no dikan'ilay zavatra nataonao farany teo iny ka? Eny tokoa lesy. Saika haka hery miafina aho. Hery miafina? Ie, fa mbola nandalo sedra maro tany amin'ny tontolo tsy fantatra hoe aiza. Aa! Tantara be izay tany izay e! Zany ve lesy? Tsy ho voatantarako eto daholo fa tena tranga mampatahotra sy mahatsiravina e! Fa soa ihany fa tafavoaka velona tao aho raha nampian'i Lalasoa. Fa iza koa ity Lalasoa? Lalasoa le tovovavy namako namono tena tany amin'ny kilasy fahafolo. Voagadra amin'io toerana io koa izy. Zany ve letsy? Tany amin'ny tontolon'ny maty anie zany ialahy raha izany lty e! Eny lesy a! Huh! Tany tokoa aho fa mbola niverina aty amin'ny tontolon'ny velona. Soa ihany lesy. Eto dia misaotra an'lah tamin'ny fanampiana izay nataon'lah ahy. Tena namana tokoa ialahy na dia efa saika nanana eritreritra ratsy mahakasika an'lah aza aho. Ifonako lesy ireny a. Tsy olana lesy izany a. Ialahy tokoa letsy no tena namana fa tsy Lucifer. Mpamitaka sy mpamadika iny. Mody nolangolangoiny tamin'ny vola sy harena kanjo zavatra hitondra tany amin'ny fahaverezana. Tena marina mihitsy izany. Za mahita hoe le boky mainty nampiasan'lah iny no tena fototra voalohany letsy a! Efa be dia be mantsy ny miparitaka any ho any fa mila mitandrina foana fa sao dia voasariny dia hanaraka ny torohevitra an'izay ampianariny ihany koa. Nefa hery avy amin'i satana daholo nge lty no asainy atao e! Marina letsy izany e! Ary fy mba ahoana? Mbola tia foana moa ô? Eshi, aza manao izay mahamenatra moa e! Tiako foana ianao fa aza manahy. Faly aho rehefa mahay mifankatia be ohatran'izao nareo telo. Tsy mifanary amin'ny sarotra e! Tohizo foana rankizy a! Dia izao? Miverena mianatra ianao manomboka izao ry Masy a! Tsy maintsy miverina mianatra tokoa elah a! Tsy tiako raha vao kamokamo eo. Eny re a! Hiverina hianatra aho fa aza manahy nareo e! Dia tandremo indray sady mitondratondra boky hafahafa avy any a! Eny e, tsara tokoa ny mamaky boky fa mila mahay misafidy an'izay tsara kosa e! Fa tsy hoe ohatran'le boky nampiasain'i Masy teo iny. Ie, za zao a, tena mazoto mamaky boky be mihitsy, dia mazoto mamaky tantara vakiana ao amin'ny FB ireny koa. Za raha vao tsisy atao aza dia manokatra FB dia mamaky tantara soratan'i Aloky Tefison. Nosoratan'iza hoe? I Aloky Tefison hoa! Nga tsy fantatrareo iny e? F'iza koa izany e? Tsisy ifandraisany amin'ilay hoe aloka tao anatin'ilay boky mainty izany a! Sao dia hoe mieritreritra hafahafa eo nareo? Eny e, marina ny anao izany. Natolotra ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Aloka na ilay boky mainty. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Vero Hanitra, Salohy, niaraka tamin'i Tovo, Linah ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.